kafaliana tranoray tompoko lasy tompoko vavy no itsidena tokantranonao amin'izao talata fa 5 ny volana desambra taona 2024 izao atolotra antsika ary ny arahaba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany itsika manomboka ny fotoana fiatrany dia ny lafin'ny politika androany no niona mivantana tamin'ny gouvernement ireo solombavambahoaka teny amin'ny CCI vato araky ny voatondry ny lalam-pandrinana isan'ny nisongadana ary noresahan'ireo solombavambahoaka betsaka nandritra ity fiaonana ity ny resaka fanamboarana ny fotodrafitrasa indrindra mahakasika ny resaka lalana teny toerana ihany koa ny namanay vola ravoavy sy mamy Rasamoely nafana ny fiaonana teo amin'ny gouvernement sy ny député izay nitondra androany teny amin'ny CCI Ivato fotoana izay nafany ireo solombavambahoaka nanao tombana ny asa vitan'ny gouvernement ary nitondra ny marary ny vahoaka voaresaka tao anatin'ity fiaonana ity ny mikasika ny olana momba ny fotodrafitrasa toy ny lalana ny lalamby ny tsy fandriampahalemana ny fahatapahan-jiro sy ny tsy fisian'ny rano fisotro madio ny fitrandrahana sy fandroanana tsara-dalàna ny arem-pirenena ny ahitany sy ny mosary ary ny momba ny fitantanana ny fako eto Antananarivo nambarany Premier ministre Antsain Christian fa zava-dehibe ny fiaonana iarahana amin'ny fahefana mpanao lalàna sy fahefana mpanatanteraka toy izao. Zava-dehibe tokoa ny fankadatsika midiny loatra ny tono satria tsy hoe ferana lampanorenana atsika fa zava-dehibe tokoa ny fampizarantsika ny tebiteby fampizarantsika ny zava-misy ary indrindra ny fampizarantsika ihany koa izay fanantenana andrasan'ny malagasy amintsika tokony andraikitra amin'ny savaratongany eo amin'ny fanjakana misy eto amintsika tsy haiko ny tsy atsiaro manokana amin'izao fandraisana fitenenana voalohany izao ireo lavo noho ny valina retina coronavirus izay fantatsika fa tafitra reto anivon'ny firenentsika ohatra firenena rehetrarehetra eran-tany tao anatin'ny 9 volana zay matsiaro zareo isika amin'anio ary ataoko fa niezaka ny mbolatsika rehetrarehetra tsakanava na tatia mpanatanteraka zany na ianareo amponao lalàna dia ezaka mampisandratra ny firenentsika matsiaro manokana ihany koa avatsika zay miatrika ny tsy fanjary-tsakafo sy ny mosary anatsimy ihany koa isika rehetrarehetra amin'izao fotoana zao zava-dehibe tokoa no ametrahantsika ny zany rehetrarehetra zany satria boka malagasy mitonga amintsika ary tondrantsika vaolana fiezaka
ary amin'ny ezaka nytonotony sy ny navitrezana zany rehetrarehetra zany amin'izao fotoana zao. Ireo solombavambahoaka dia manana anjara fitenenana 3 minitra avy teto amin'ny sionana tamin'ny gouvernement tandroany teny amin'ny CCI Ivato. Ary aorian'ny fametram-panontaniana ataon'ny député vao mitondra valiteny tsiraray ireo ministra voakasika izany. Mbola mahakasika an'izay lafin'ny politika izay hatrany dia nahemotra amin'ny fotoana manaraka ny fandiniana ny raharaha mahakasika ny fanapahan-kevitra tokony ho raisin'ny anteny miram-pirenena amin'ny tolom-pehikevitra misahana ny fiampanganan'ireo ministra teo aloha. Mbola mitatitra ny voatrany Vola Ravoavy sy Mamy Rasamoely. Tsisy ny fanapahan-kevitra noraisiny anteny miram-pirenena mikasika ny tolom-pehikevitra misahana ny fiampangana manoloana ny fitsarana avo ACJ. Ny raharaha anenjena ny ministra teo aloha Remboza Razafindravelo Mahavonjy Julien nondinia ny député omaly ity mpitondra teny teo aloha ity izay voapanga amina raharaha fanarotana andraikitra famarotana ny tany Saint-Antoine izay misy ny Villa Elisabeth hatrany nonena ny filoha teo aloha Zafy Albert famarotana izay natao tamin'ny taona 2014 nandritra ny na premier ministre lefitra misana ny fanajariana ny tany azy. Noho ny tsy fahatratrarana ny fetrisa ilaina dia tsy afaka nandray fanapahan-kevitra ireo solombavambahoaka. Marina fa ny atsasa-manila n'ireo solombavambahoaka ny tokony mandany izany araka ny lalàna mikasika ny fitsarana avo alarana 4/3/20 amin'ny andrininy 7/30. Nahemotra amin'ny fotoana manaraka noho izany ny fandiniana an-draharaha. Ny fivoriana ara-potoana faharoan'ny anteny miram-pirenena dia hifarana amin'ny herinandro ity azo antoka araka izany afa any amin'ny fotoam-pivoriana ara-potoana ny amin'ny 2024 andinika indray ny fiampangana manoloana ny fitsarana avo na ny ACJ ny solombavambahoaka. Ivadika lafim-baovao fa isika ahafahana manarina aingana ireo fahasimbana ateraky ny rivodoza eto amintsika dia nisy ny fidiran'ny Madagasikara ao anatin'ny fiantohana momba ny cyclone tropical miaraka amin'ny African Risk Capacity. Fanadihadiana erahana amin'ny namana Jemimera Daniel sy Tsiry Rakotoasa. Rivodoza roatra amin'ny 5 matetika no mandalo eto Madagasikara ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra. Ho an'ity fotoam-pahavaratra 2022 ity dia araka nefa vinavinana mba nanasampana mpamantatra ny toetrandro, rivodoza 3/5 no mety andalo eto amintsika. Betsaka ireo voka-dratsy ateraky ny rivodoza ankoatra ny famoizana ain'olona dia eo ihany koa ny fahasimban'ny foto-drafitrasa maro izay ela ny fanarenana izany. Afahana manarina aingana ireo fahasimbana ateraky ny rivodoza sy ireo loza voajanahary dia nisy ny fidiran'ny Madagasikara ao anatin'ny fiantohana momba ny cyclone tropical miaraka amin'ny African Risk Capacity. Madagasikara moa araka ny fantatsika dia efa niditra tamin'ilay ataontsika hoe mutuelle d'assurance au sécheresse izay nahazahoantsika vola $2 millions eo nahafahantsika miatrika ny zavamisy ny kere any atsimo amin'izao fotoana izao. Anisany fantatsika fa andalovan'ny cyclone matetika Madagasikara ary araka ny fangatahan'ireo tokony andraikitra isa-sokajiny dia vita mivoaka soma tsara zany ny ataontsika hoe produit d'assurance cyclone tropical io. Somary lafolafo izy io kanefany ilayntsika satria tsy ary zakan'ny fantsakana indray mentaona ny ataontsika hoe fanarenana sy mifahavoazana ateraky ireny cyclone ireny dia nisafidy zany ny fanjakana malagasy hitransfere ny risque any amin'ny reny compagnie d'assurance ireny. Anisan'izany zany ny African Risk Capacity izay structure anankiray ngeda be au niveau Union africaine manampy ireo firenena izay vulnérable amin'ny loza isan-karazana ny aléa climatique. Ka androany dia nampahafantarina ho an'ireo mpisehatra na ireo acteurs rehetrarehetra zany ny fisian'io modèle mahakasika ny cyclone tropical io ihany koa zany miaraka amin'izany ny produit d'assurance cyclone tropical. Manomboka amin'ity fotoam-pahavaratra 2022 ity isika no miditra ao anatin'izay mutuelle d'assurance izay ary misy ny fomba fandrefesana izany mba ahafahan'ny Madagasikara misitraka ny fiantohana izay mitetina hatrany amin'ny $7 any. Anisan'ny ireo ataontsika hoe logiciel anarahana azy moa zany dia misy an'ilay ataontsika hoe tropical cyclone explorer izay ny volavolana niaraka tamin'ireo expert international sy ny expert nationaux teto Madagasikara izay mijery ny données mahakasika ny mafin'ny rivotra ny vitesse de vent dia ny onde de tempête
ary ny vague zany ireo no arahamaso zany ao anatin'le logiciel io ary ireo ihany koa nametrahana soa ahafahana midéclenche ilay ataontsika hoe décaissement rehefa tratra zay fepetra zay misy données maromaro moa ao anatin'le logiciel zay anarahana maso azy mitovy amin'ny sécheresse ihany dia misy ny groupe de travail technique moa zany miara-miasa amin'ny CPGU ahafahana mamalaingana rehefa misy trangana loza sady ihany koa ahafahana manarinaingana ny fahasimbana no mahazava-dehibe amin'ity fidirana amin'ny fiantohana ity. Tsy aivina moa fa i Madagasikara dia fanitra amin'ny fiantohana momba ny haintany izay efa nahazom-bola $10 nisy moa androany ny fampahafantarana izany fiantohana amin'ny cyclone tropical izany tetsy amin'ny Hôtel Colbert. Vao mifandraiky amin'izay ihany fa eo anivon'ny Jirama efa miverina amin'ny laoniny ny famokarana herinaratra any amin'ny tohadrano nandekaleka taorian'ny fandatsahana orana tanterahana tany toerana nandritra ny 3 andro raha 7:30 aty ny famokarana nanomboka ny talata nanomboana ny fandatsahana ny orana dia tafakatra hatrany amin'ny 9 aty ny famokarana amin'izao fotoana izao naomby araka izany ny tetikasa natao raha ny nambarany tale jeneraly ny orinasa Jirama ary efa miverina ny amin'ny laoniny ny famatsiana herinaratra eto amin'ny zone interconnecté an'Antananarivo nanambara nefa ny tale jeneraly fa lafo tokoa tsara ny fandatsahana orana indrindra fa ny fanofana fiaramanidina nandritra izay 3 andro izay dia nioatra ny tapitrisa ariary ny volalany tamin'izany fandatsahana orana izany. Raha vaovao anivon'ny orinasa Jirama hatrany dia mivoatra ary manaraka ny rivotra ny fivoarana ihany koa amin'izao ny fiainan'ny mpanjifa sy ny fanatsarana ny andavanandro ny mponina miroso amin'izany ny orinasa Jirama amin'ny fanatsarana ny fifandraisana sy ny fandraisana ny mpanjifa. Mbola mitatitra ny mivoatra ny Tsirra Coutorson sy Jemima Radaniel. Ao anatin'ny asa fanarenana ny orinasa Jirama ny fanatsarana ny tolotra omenan'ny mpanjifa miroso amin'ny fanatanterahana izany ny orinasa amin'izao ary ny mba ialana ihany koa amin'ny filaharana ny fandaniana fotoana n'ireo mpanjifa sady ihany koa hirosona amin'ny resaka teknôlôjia dia afaka atao amin'ny internet na ny application amin'ny finday ny fangatahana fitarainana fandaovana facture ny filazana foto-dravitra asa simba eo ihany koa ny fanaovana auto relevé. Ny agence en ligne sy ny application mobile dia natao anamorana ny andavanandro ny mpanjifatsika satria zany raha hisitraka ny tolotra na ny service rehetra izay hita any amin'ny maso fivoa mahazatra Jirama ny mpanjifatsika dia afaka ataony zany amin'ny alalan'ny application mobile sy ny agence en ligne ary any antranony izy amin'ny tsindry indray monja dia afaka misitraka an'izany service zany. Voalohany zany izay fanamorana ny andavanandro ny mpanjifatsika izay. Ny faharoa dia ny fanafainganana ihany koa ny tolotra izay omentsika ny mpanjifa satria raha anefa ny facture ohatra ny mpanjifatsika dia any antranony izy zany tsy mila mandeha milahatra intsony eny amin'ny masovo Jirama fa avy any antranony izy dia afaka manatanteraka an'izany fanefanany facture zany. Ohatra ray fotsiny zay fa maro zany ireo tolotra izay afainganana ihany koa ny fanatanterahana an'izany sy ny fanolorana an'izany any mpanjifa. Ny fahatelo farany dia ny fangarahana zany hoe mangarahara kokoa zany le tolotra sy ny service atsika Jirama satria raha anao fitarainana na fangatahana ohatra ny mpanjifatsika dia ho hitany afaka arahany tsara zany izany any anatin'ny agence en ligne sy ny application mobile hitany eo rehefa nametraka ny fangatahana izy aiza hoaiza le fangatahako ary roviny zany no tanteraka soamatsara. Misokatra ho an'ny mpanjifa rehetra ireto tolotra ireto. Misokatra ho an'ny mpanjifa ny Jirama tsy vaky volo ny agence en ligne na ny application mobile ny Jirama. Izay zany midingana lehibe napetrakintsika androany ho an'ireo mpanjifatsika ireo ho an'ny fanatsarana fandraisana amin'ireo mpanjifa ireo. Afaka ampiasaina manomboka androany moa ity tolotra vaovao ny Jirama izay nampahafantarina androany ity fa ao anatin'izay fanatsarana ny tolotra ao anatin'ny fanatanterahana ny hetsika un jour une ville izay dia nisy ny fanaovatry ny mpiara-miasa teo amin'ny Jirama sy ny Jovena ny maraina teo. Fiara-miasa mifantoka amin'ny fanomezana hazavana ny tanàna ka ireo
renivohitry ny distrika misy 10 no anatanterahana sy hoezahina ovitaina amin'ity taona 2024 ity. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Manitra. Ye, efa manitra fety eo amin'ny Batimax. Fety be ao amin'ny Batimax mandritra ny volana Desambra. 10,000 hatramin'ny 70,000 be izao ny fihenam-bidy. Ka mividiana eo eny amin'ny magazay. Mividiana entana mihoatra ny 3 ariary fa mety eo anatin'ireo 10 tsara vitana mahazo loka ianao. Ny 24 Desambra amin'ny 12 atoandro ny fisarianao amin'ny page Facebook. Ary surprise ho an'ny ankizy avy amin'ny dadabe Noelany amin'ny magazay. Dia hotoanantsika ireo kambodin'ny association ACAM amin'ny fanomezana kilalao sy akanjo. Batimax, la qualité au meilleur prix. No mafisina ny opération coup de poing hoentina manadio ny tanàn'Antananarivo toka voarara 700 litatra anaty bidon 30 no sarony brigade sécurité routière any Antsirabe ny 13 Desambra lasa teo. Ireo ndray no isan'ny vaovao lehibe misongadina hoentin'ny namana vola soravelso amintsika amin'izao alina izao. No mafisina ny opération coup de poing hoentina manadio ny tanàn'Antananarivo omaly alina dia nidina ifotony niaraka tamin'ny tare général-ny Samva sy ny ministra ny rano ny ben'ny tanàna na Nandria Tsitohainy. Ireo toerana tena manahirana no anatontsany izany fidinany fotony izany ary ny fitaovana misy eo amin'ny commune no entina nampiana ny Samva. Araka fanazavan'ny ben'ny tanàna dia efa eo am-pijerena vahaolana aingana izy ireo ho fanamboarana ireo fiara simba. Pralano latsaka tany anaty lavadrano 520 metatra omaly tany Amenagisy Sambava. Avitra somatsara ilay zandriny rehefa nampidirina hôpitaly aingana. Ilay zokony kosa tsy avitra intsony satria taraiky loatra vao tavoaka tao anatin'ny lavadrano. Araka ny fampitam-baovao dia ilay zokony no latsaka voalohany niezaka nanavitra azy ilay zandriny ka tafahitsoka tao ihany koa. Olona fanefa nidina tao vao natafavoaka n'ilay zandriny efa teo amin'ny adiny 60 kosa vao tafavoaka ilay zokony saingy izay tsy avitra intsony izay ny aindy. Toka voarara 100 litatra anaty bidon 30 no sarony brigade sécurité routière Antsirabe ny 13 Desambra lasa teo. Natao tao anaty fiara sprinter izy ireo ary no saromana Gontsarbo ary any Angombavao dia avy any amin'ny distrika ny fandriny ireto tokambola voarara ireto ary no kasaina hoentina aty Antananarivo no izao sarony izao. Nogazana avy hatrandro itoka ary miandry ny didim-pitsarana andorana azy masombahoaka mandola mantsy ny tompony itoka raha nampidirina foriara kosa ilay fiara nitondra azy. Teny amin'ny lalam-pirenena faharoa sy ny manodidina ny mahazo iny no nanatanteraka fitsirihana tampoka an-dalambe ny Sapandraraha miandraikitra ny fitsirihana an-dalambe na service des opérations et contrôle routier ato amin'ny foibe fitsarana fiarakodia ny alatsinainy 14 Desambra omaly zany nanomboka tamin'ny folora maraina hatramin'ny 2 ora tolakandro. Fiara misy 750 no nanaovana fitsirihana ara-teknika tamin'izany ka voalaza fa inapta ny 420 tamin'ireo. Mbola resaka trangam-piarahamonina izay hatrany tsy hita hatramin'ny volana Aogositra teo ny zatovo rola avy any Morafeno commune Anjomaramartina fivondronan'ny Mandoto faritra Vakinakaratra voalaza moa fa namony ainy reto tovolahy roa ireto saingy tsy hita ny razana. Efa misokatra ny fanadihadiana misy ny olona aiahina ho tomponantoka amin'izany von'olona izany izay olona ambony sy manana ny maha izy azy ao an-toerana ihany sahiratsaina araka izany ny fianakavian'ireto tovolahy roa ireto. Misy fanadihadiantsika makasika izay iarahana amin'ny namana Lova Ramanatsoa Mamy Rasamboely. Hatramin'ny 9 Aogositra 2024 lasa teo dia tsy hita-potoka ireo tovolahy roa avy ao Morafeno commune Anjomara Martina fivondronana Mandoto faritra Vakinakaratra. Nisy ny antso ividy omby 520 any Ambatoboky izy ireo anefa tsy niverina intsony niaraka tamin'ny lelavola 3 ariary. Nahazo vaovao ny fianakaviany fa efa namoy ainy izy ireo saingy tsy hita ny razana. Manahy ny fianakaviana so niara-ny valifaty nataona olona ambony ao toerana ihany ny zanany. Nisy tamin'ny voalohany famaly nera miaraka andreo zazareo resaka kasibosy dia niteraka problème. Dia raha faloaka amron'io
monsieur le maire tsy nanazy ny mahabe ny tanàna azy fa tonga de nitady zao zareo avy katikaty nanerana ny morafeno fa hoe tifiriko fa anareo antandroy de miavinavy mavandivandy ana ambony anareo tsika toriko ambany haliko de raha fa tsy naomby eo le suskeditsy de nifagnaty zareo raha marokoto hoe mila teneno reto tandroy reto ilongo avy migaborely fa atao voe misy omby 520 ary ambatoboka de ampividio andreo any fa voasariky reo raha vo manao zay zavatra zay efa nisokatra amin'ny fanadidina momba ny raharaha fantabatatra ny olona nahavandoza ary efa niakatra trany amin'ny pôle anticorruption na pak eto 67 hectara mihitsy aza ny raharaha saingy tsy nahafapo ny fianakaviana ny valiny fa maninona ilay ankizilahy gidy miaraka amin'ny reto roa lahy nanjavona tsy atao enquête ary hitany gendarme ny toerana misy azy fa maninona ny rain'ilay atao hoe manana omby zay fa nisamboriny le fokon'olona ary nanana basy le basy moa tsy diratsika na hoe na manana taratasy ara-dalàna na tsy manana fa maninona no votsorany ireo gendarme ka mora feno sy ngamera le rain'le hoe misy omby 2 ny rain'io zanahy fa manana omby io ny omby tsy misy zavatra fikitiky daholo izy fa ny amomoana tsy fantatra olona matiny na tsy maty hoe porté disparu fa na zany na tsy zany ohatra misy zavatra tsy mazava misy guide misy témoin lazainy fa mbola velo ary tany filamina ihany laza zao mbola velo io anjy favinadio manina tsy enquêteny izy vao mainka mitombona ny ayahin'ny fianakaviana raha nampiantso amin'ny firisonan'ny raharaha-pihavanana ireo olona inao nahavandoza de nangataka zareo hoe aza atao io conférence de presse io fa ifandamina atsika de gaga zay tsy maintsy ataonay io de nahemotra moa zany le conférence de presse hoe atao androany de rehefa fata zareo androany zany de niangano zareo hoe mba midina aty Atsirabe nareo fa ifandamina atsika de nandeha nidina tany le ray aman-drenireo zany tamin'ny alahady le 13 afaka maly teo tonga tany aleo raha hajanonareo le conférence de presse fa andamina fa andoa omby telo zahay de gaga zahay naheno an'le hoe andoa omby telo dikan'izany hoe manao aveu le olona fa misy zavatra tsy mety nataony matoa andoa omby ankehitriny very hevitra ka de niantson'ny filoham-pirenena sy ny fitondram-panjakana maefa hijery akaiky ny raharaha ny fikambanany terakandroy sy ny fianakavian'ireo tovolahy roa tsy hita no tanterahana androany tetsy Betongolo ny fitsarana miaramila betsaka ireo vehivavy no tonga nandray anjara tamin'izany nidina tetsy Betongolo nijery akaiky ny fitsarana miaramila izany ny ministry ny fiarovam-pirenena tenaterana ihany koa ny namana Vola Ravoavy sy Mamy Rasamboely adity sy andraikitra ho an'ny olo-pirenena ny fitsarana miaramila na vehivavy na lehilahy dia tafiditra ao anatin'ny olo-pirenena tokony hanatanteraka izany androany nandritry ny fitsarana miaramila teto Antananarivo izay natao teny Betongolo dia maro ireo vehivavy nanatanteraka ny fitsarana miaramila no marian'ny talefanimpo-pirenena sy fiantro fa misoratra amin'ny lalàna velona eto amin'ny firenena nisy atrehana fitsarana miaramila ny lalàna velona izay misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia ny ao zany ny ordonnance moa zany 78/002 izay milaza zany ny ataontsika hoe ny lalàna fototra izay mifehy ny fanompo-pirenena eto Madagasikara ao anatin'ny andininy voalohany amin'io lalàna io dia milaza mazava tsara fa ny atao hoe olo-pirenena malagasy dia ny teratany malagasy rehetra lahy sy vavy na citoyen malagasy de deux sexes zay izay miteny frantsay ny ao amin'ny andininy faharoa dia milaza manazava sy tsara fa ny malagasy rehetra lahy sy vavy dia manana didy eo amin'ny fampandrosoana ny firenena ara économique ara-sosialy sy ny fiarovam-pirenena ary ao amin'ny artikla 7 na andininy 7 dia milaza mazava tsara fa ny teratany malagasy rehetra dia manana didy hiatrika ny fitsarana miaramila tsy voatery anao fanompo-pirenena ny olo-pirenena manao fitsarana miaramila ny fitsarana miaramila hoy dia didy sy andraikitra fa ny fanompo-pirenena dia safidy zany hoe ireo olona izay tianao ny fanompo-pirenena dia manao fangatahana manokana ireo avy niatrika ny fitsarana miaramila dia afaka mody tsy manana akory izy hoe tonga diditra ny anatin'ny kazerina na ny anaty camp fa ireo kosa izay olona zay ny safidy ny anao ny fanompo-pirenena dia manao fangatahana manokana apetraka ny anivon'ny birao fiarovana amin'ny distrika fangatahana manokana ny mba hiatsoana azy anao fanompo-pirenena arahany fotokopian'ny karapanondro ary arahany fotokopian'ny ny tsarana miaramila azy ny tombontsoa zany azo
amin'ny etotsika ny nanaovana ny fitsarana miaramila dia mazava ho azy voalohany indrindra ara-dalàna ianao eo nivon'ny lalàna velona misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana zany hoe navita ny aditsy andraikitrao ianao a anoloana ny fanompo-pirenena voalohany zay faharoa afaka omeny ianao ny atao hoe position militaire zay taratasy nantota taratasy ilaina amin'ny fanadinam-panjakana amin'ny fidirana fitatavana asa eo amin'ny fanaovana ny amin'ny fankatahana passeport eo ihany koa ny forotsako fidiana amin'ny setry ny fividianana rehetra zay misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Tonga teto Betongolo androany ny ministra ny fiarovam-pirenena ny général Rakotonirina Richard ny jery fotony ny fitsarana miaramila ireo vehivavy eto Antananarivo ny saotra sy ny dera ny fandavan-tena ary indrindra ny fitiavan-tanindrazana nasion'ireo vehivavy ny ministra. Mbola amin'izay resaka vaovaon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena izay hatrany fiarah-miasa kosa amin'ny firenena sinoa izy ity mitoy hatrany ny fifandraisana ara-tafika eo amin'ny Madagasikara sy ireo firenena vahiny mba hanatsarana ny traikefa ananan'ireo miaramila manoloana ny fanavaozan'ny rafitra ary atao eo anivon'ny tafika dia misy hatrany ny fanakalozana amin'ireo solotenan'ireo firenena any ivelany miasa somonina eto Madagasikara. Omaly dia ny masovoan'ny Repoblika eto-bahoakan'ny Sinina no noraisiny ny ministra ny fiarovam-pirenena vola Ravavy sy Tsiry Rakotoarsan. Tonga nitsidika mpanajana ny ministra ny fiarovam-pirenena ny général Rakotonirina Richard ny masovo vaovao ny Repoblika eto-bahoakan'ny Sinina Ramatogo Ziaume Omaly anambarany ministra ny fiarovana fa efa nisy ny fiarah-miasa ara-tafika teo amin'ny firenena roa hatramin'izay ary fanohizana sy fanamafisana ny dinika no tanterahana Omaly efa nisy foana ny fandefasana malagasy mandrato fianarana ny Chine na miaramila na zandary nandritra ny taona maro ary tena betsaka tokoa izy ireo isan-taona laza izy fa rehefa misokatra ny sistany dia jerena koa ny fanatsarana trano ny fifandraisana ara-miaramila ary nisan'izany ny fitsidiana ny sambo mpiadana izy ireo aty amintsika. Tonga eto amintsika tokoa ny masivony République populaire de Chine vaovao izy moa zany vao tonga dia manao fitsidiana ampanajana ty amin'ny ministère ny fiarovam-pirenena satria fantatsika tsara fa be dia be tokoa ny fiarah-miasa eo misehatra miaramila amin'reto namatsika avy amin'ny République populaire de Chine milazaina fotsiny ohatra hoe ny isan'ny malagasy mandrato fianarana ny Chine ao amin'ny avy amin'ny tafika sy ary amin'ny gendarmerie dia betsaka tokoa ary ataontsika hoe ny République populaire de Chine no mampiatrano manamboninahitra sy miaramila izay mandrato fianarana any amin'ireo. Nilaza ny masovo vaovao ny Repoblika eto-bahoakan'ny Chine fa tena afaliana ho azy izao fionana ny rahany tamin'Andriamatoa ministra izao mavelo-panantenana ho izy ny fiarah-miasa ny rotonta araka ny adjevitra ny fanaovan'izy ireo izay tena tsara tokoa. Ny masovon'ny Chine dia nilaza fa naroatra hiasa mafy araka amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena mba hanomezana fiarah-miasa ara-miaramila tonga lafatra. Ho an'ny Tomasina kosa indretsika amin'ireto vaovao manaraka ireto rotaona izay no tsy nisy ny fampidirana mpiasa eo anivon'ny fandrarana ny fonja any Tomasina noho ny tsy fisian'ny fifaninanana andraisana mpiasa vaovao. Tsy foana akory ny fifaninanana fa ny ato fotsiny noho ny fisian'ny amena ara-pahasalamana miandry ny daty voatondra ny fanjakana sisa dia hiritsona indray izany rehetra izany hitato vaovao miaraka amin'ny namana Maresaka Miray. Mpianatra mpandrarany fonja eo amin'ny 500 eo no raisina amin'ny fifananana manaraka ka anaraka fifanana eny anivony INAP any Tomasina. Efa nisy ny lisitra sakiany voaka ho an'ireo izay afaka indray anjara tamin'ny fifananana tamin'ity taona ity saingy voaterina mpiantony izany no ny amehana ara-pahasalamana. Efa misy ny dingana atao amin'izao fotoana izao mba hirosona amin'izay fifaninanana izay. Nisy tokoa ny didim-pitondrana izay niarahan'ny ministera fitsarana sy ny ministera ny asa-panjakana izay nivoaka tamin'ny volana janoary 24 izay nanokatra ny fifaninanana hidirana ato amin'ny INAP andraisana mpianatra ho agent pénitentiaire misy 500. Efa nandeha daholo ireo fanomanana sy fikarakarana rehetrarehetra momba ny anatanterahana zany faninanana zany ary efa teo ankatoky ny fanatanterahana azy no tonga eny amena ara-pahasalamana vokatry ny fisian'ny coronavirus teto Madagasikara iny dia niato ny fanatotosana zany concours zany. Raha ny voalaza n'ilay didim-pitondrana mantsy dia tokony tamin'ny 3, 4 ary 5 aprily taona 2020 no
nanatotsana zany fifaninana zany nefa no ilay coronavirus dia niato ilay izy vokatry ny didim-panjakana ny raisiny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana zay. Efa misy ny paikady napetraka mba hiadina amin'ny kolikoly amin'izao fifananana fandraisana mpianatra ho mpandrarano fonja izao. Fa efa misy ny listra zay efa voafaritra tamin'izany fotoana zany efa saika ho nipubliena saingy nofisian'ilay état d'urgence dia nahato ilay izy ka efa nisy ihany koa ny ataoko hoe note verbale na communication zay nalefa teny anivon'ny ministère sy ny gouvernemanta nangatana fankatoavana ny afana manatotoso amin'izay ilay fifaninana satria efa fona ilay état d'urgence sanitaire eto Madagasikara. Noho izany dia miandry izay fanapahan-kevitra avy any amin'ny fitondram-panjakana sika. Tsy ampy ny mpiasa teo anivon'ny fonja noho ny fampietony iny fifaninana iny. Ny lafitsara ny tamin'ny toetra raha iny kosa nefa dia nisy ny fotoana nafahana nanatsara ny fototra-fitrasa ankehitriny dia afaka mandray mpianatra hatramin'ny 900 ny ENAP raha toa ka 400 ihany zany teo aloha volan'ny ENAP Madidomo no nanatontsana izany asy izany. Avy any Tomasiny dia ho any Mananjary tafiditra ao anatin'ilay tetikasa pôle l'emploi jeune ny izay novolavolain'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena dia tanora maro manerana ny faritra 20 no mahazo tombontsoa isan'izany ny tanorana antakafana ao anatin'ny distriktany Mananjary misehatra eo amin'izay resaka jono izay fanadihadiana. Ny 20% ny tanora ao amin'ny komina Antakafana distriktany Mananjary dia saika mivelona mijono an-dranomasina sy an-dranomamy avokoa. Misedra olana maro nefa izy ireo amin'ity sehatra ity, isan'izany tsy fahampian'ny fitaovana sy ny tsy fahitana lalam-barotra dia mitobaka ao an-toerana fotsiny ny vokatra. Vokatra tokana no mandray ireo vokatra ireo hanika tsy araka ny tokony izy ny vidiny fa mipetraka amin'izay tiavan'ilay mpanango vokatra anazy dia manjary vesatra ho an'ny mpanjono zany izay tranga zay. Ho fanohanana ireo tanora ireo ary izay manana tanjona ho lasa mpandraharaha eo amin'ny jony dia nidina ifotony tany an-toerana ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena tamin'ny alalan'ny ramatoa Juliana Ratofison tale général eo anivon'ny MJS nanome fitaovana sy anome fampifanana azy ireo. Tafiditra indrindra amin'ilay tetikasan'ny ministera pôle l'emploi jeune izao fiadinana ifotony izao. Fampifanana ihany koa ireo ho an'ireo tanora ireo ministera mba ahafahan'izy ireo manodina ny vokatra toy ny asan-drano maro izay azon'izy ireo eto mba ho lasa afaka avadika fume zany na ihany koa atao trondro maina ahafahana mamoaka izany eny ivelan'ny faritra vadivavidivenany ity. Nanamafy ireo tanora fa hery lehibe ho azy ireo ny fanohanana ny mpanjakana amin'ny tetikasan'izy ireo. Zava-dehibe tokoa izy satria ny fahafamanao avy ety aminay sy ampy dia nomenareo toana zany izahay mba hafanay manasarasara tokoa koa avy ety aminay. Mariana fa ho hanamorana ny fanohanana sy fanampiana ireo tanora ao Antakafana Mananjary. Ireto dia nanangana ivoterin'ny iray izy ireo ifampizarana traikefa sy anaovana toeram-panofanana ihany koa. Hiatsara ny voka-panadinana ho an'ny sekolim-panjakana CEG ao amin'ny komina Nosiala distriktany Ambohidratrimo nahazo fitaovana avy amin'ny tsy miankina ny sekoly nototsaina omaly ny fandorana izany fitaovana izany. Tafiditra ho isan'ny sekoly sangany sy antsoina hoe école numérique ny CEG ao amin'ny komina Nosiala distriktany Ambohidratrimo. Omaly no natolotry ny Orange Solidarité Madagasikara ny fitaovana manara-penitra maromaro mifandraika amin'izany raha tsy tanisa fa tsy ny tablette, boîte magique ary solosaina ho an'ny ben'ny tanàna dia zava-dehibe ny fahazahoana ireo fitaovana ireo ary indrindra fa ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina. Marina dia marina ny voalazana teo izay ary izay indrindra no tena trandrahanay fiara-miasa amin'ireo orinasa na olona tsy miankina rehetrarehetra eto anatin'ny komina Nosiala izay mpanetretena ny razanay an'izany fa anisan'ny manana maro ny eto amin'ny komina Nosiala. Mbola tsy voatrandraka 100 isan-jato izy ireo ary mbola anaovana antso avo ny fiara-miasa amin'izy ireny fa hatramin'izao aloha zany dia mahafinaritra fa dia mizotra araka ny tokony misy araka ny teneniko teo hoe mbola anaovana antso avo ary ezahanay mandrakariva ny fampiraharaha sy ny fandray amin'ireny orinasa tsy miankina na ny olon-tsotra na ny fikambanana maro isan-karazany ireny izay tanterahanay entina hampandrosoana ny komina Nosiala ity.
Ny CEG Nosiala no sekoly fa 700 numerika eto Madagasikara raha ny nambarany mpanome tokoa dia tsy misy fepetragoavana ny fahazahoana fitaovana mba ho lasa sekoly numerika. Misy fanolorana ny aminay zany mpangatahany hoe mpangatahanay hoe ny sekoly ohatran'izao mba tianay ho atao école numérique amin'ny matokona andraisan'ny orinasa Orange Madagasikara koa dia go tiaga miasa aminay dia bénévole manampy anay manao amin'ny fonikatorana ny zavatra etony fa izy koa manolotra sekoly hoe mba ho atao école numérique mety sekoly anagany tambola kely zany mety sekoly ny zandrany zany izy narehetra fa agakagaka reny fangatahana tokony aminay reny zany no jerenay dia miaraka amin'ny ministera fanabeazana no hoe reto avy zany no atao satria nanao eo amin'ny roapolo telopolo isa-taona eo zay amin'ny sekoly vaovao. Nambarandramatoa ny CEG Nosiala fa misy 5,700 ny mpianatra ankehitriny ka mpampianatra misy 30 ahitana mpampianatra FRAM misy 13 no misahana azy ireo. Tsara indrindra tao amin'ny Sisiko Ambotra Atrimo ny voka-pifidianana BPC farany teo izay 20 isan-jato. Anazo W misy 100 avy amin'ny fatrana Lamanga ihany koa ny sekoly raha ny nambarany Antrandy. Mia manakaiky ny fetin'ny Noely niova endrika tanteraka ny renivohitry ny faritra Tsinanana ho fiatrehana ny fetin'ny Krismasy sy ho fandraisana ny taona vaovao. Notsaina maleriva ny fandretana ny jiro maro loko entina mandravaka ny renivohitry Tomasina. Maresaka miray no mitatitra ny andinindininy izay vaovao izay. Nandalo adimafy ny tanànan'ny Tomasina tamin'ity taona 2020 no nivalana retsina coronavirus na dia fa renivohitry ny Covid-19 azy izy Tomasina dia izy ihany koa no naresy ny aretina voalohany. Herinandro vitsy izao no voalaza fa tsy nisy tranga vaovao intsony tao Tomasina. Noho izany indrindra dia vonona ny atrika ampifaliana ny fetin'ny Krismasy ny farany taona ny poniny Tomasina no tonsaina ho malariva ny fandrehetana ireo jiro mandravaka ny tanàna. Andriamatoa filoham-pirenena dia efa nagnano ezaka amin'ny fagnomezana azavana ho an'ny vahoaka malagasy dia ity Krismasy ity zany dia ho ataontsika Krismasy miavaka agnatin'ny azavana agnatin'izao jiro mamirapiratra magnazava ny avenue de l'indépendance izay mampiavaka an'ity tanànan'ny Tomasina ity dia zegny no mahatonga antsika aketo niany anomboka an'izany herinandro volonandro fety eto a Tomasina, volonandro fety ho an'ny vahoaka ny Tomasina dia araka ny nambarako magnentana ny vahoaka malagasy zay mieritreritra ny mbola eo am-pandiniana hoe aiza no agnano Krismasy, aiza no agnano ny fety ny farany taona dia ny tanànan'ny Tomasina dia efa vongona, efa mazava, efa ao agnatin'ny fandriam-pahalemana. Tompona ndraiky mpanjakana maro no nanatrika ny ty lanonana tsotsotra fandrehetana ny jiro ravaky ny tanàna hiatrehana ny fetin'ny Krismasy ity. Ivadika eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena isika ho fanomezan-danja ny lafin'ny ara-panatanjahantena amin'ny faritra Anosy dia notanterahana ny asabotsy 12 Desambra lasa teo ny fametrahana ny vato fehizorin'ny kianja amin'ny tafo manara-penitra vaovao ao amin'ny tanàna Pasimasay ao Faradofay. Fanadihadiana. Ny tanora sy ny fanatanjahantena no amerenana indray ny ambom-pirenena velirano 17 izay nivoizin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina zany fony izy kandida filoham-pirenena. Ho fanomezana lanja izay lafin'ny ara-panatanjahantena izay ary dia nahazo ny anjara ny faritra Anosy. Notanterahana ny asabotsy 12 Desambra lasa teo ny fametrahana ny vato fehizorin'ny kianja amin'ny tafo manara-penitra vaovao ao amin'ny tanàna Pasimasay ao Fort Dauphin. Atsoatso dia tsy omena amita amin'ireo tanora avy amin'ny faritra hafa intsony ny tanorana Anosy eo amin'ny taranja basketball, volleyball, badminton, ny tennis de table sy ny haiady maro samihafa. Aritra 7 volana eo ny fanamboarana ny asa. Kianja amin'ny tafo manara-penitra mahazaka mpijery 10 no apetraka eto Fort Dauphin. Tany an-terana Ramatoa Juliana Ratofson, tale generalin'ny tanora, ny solitena ny ministra Tinoka Roberto nandritra ny fametrahana ny vato fehizoro ho mariky ny fanombohana ny asa. Ary maranantsika ny fotoana dia taranja badminton, mpilalao ny taranja badminton misy 530 avy amin'ny ligina Nalamanga sy Vakinankaratra no niatrika ny fedina ho tompon-takan'ny Madagasikara sy Katzandriny ny farany herinandro teo tetsy amin'ny mikianja amin'ny tafon'ny ANS Ampeflo.
Nahitamboka ny sady ny fampidirana ny taranja badminton tan-tsekoly ho ny filohan'ny federasiona naka izay indrindra no nanaterahana izao fedina tompon-dakan'i Madagasikara izao. Mpilalao 5-30 avy amin'ny ligina Analamanga vakina karatra no niatrika ny faninanana izay natokana ho an'ny U17, U15, U13, U11, U9. Ny zandriny anay tena betsaka indrindra ny mpilalao avy any amin'ireo sekoly rehetrarehetra moa nanaovana an'ireo badminton school zany a dia izay nampatonga ny fédération hoe andao aloha atomboka avy ety amin'ny zandriny. Ny tombony koa dia ireo zandriny ireo dia efa nahazo entraînement nandritry ny 2 volana zany isaky ny latsinainy sy ny larobia moa zany dia nisy entraînement collectif natao tato amin'ny gymnase-ny ANS. Dia ny ankizy ny tena betsaka tonga tamin'izay dia izay no nampatonga ny fédération napa-kevitra hoe ndoary raha vao misy ny fotoana dia atomboka amin'ny championnat de Madagascar. Ty moa zany ny compétition faharoa nikarakarainay tamin'ity taona ty nisy ny tournoi d'ouverture tamin'ny janvier dia tonga dia lasa ny championnat de Mada zany le izy hoe après roa volana nanaovana entraînement reo ankizy ireo dia andao ampanaovana championnat de Mada amin'izay. Iny tena marina mihitsy zay moa zany koa ny instruction namen'ny confédération africaine sy ny fédération internationale hoe omena fanampiana amina raketra fitaovanareo raha miditra amin'ilay hoe badminton tsekoly. Dia izay moa zany no nampidirana azy tsy teny fa vao tamin'ny herinandro fotsiny dia nanolotra fitaovana tany amin'ny CEG Ambotry Manjaka. Nisy mpilalao raiky amby 100 ao amin'ny zareo dia nampianarina moa zany reo prof de gym aminy hoe ohatr'izao ny fampianarana ny badminton dia nanateran'ny fédération fitaovana tany izy efa memitatra moa hoe tsy teny fa tsy niany Antsirabe na ny Antsirabe koa moa nisy fiofanana natao tamin'ny herinandro mpampianatra fanatanjahantena raiky amby 20 no nofanina tany ampita ny badminton zany any vakina karatra. Toy izao ary ny vokatra nandritra izany fifaninanana izany teo amin'ny latsaky ny 17 taona olo-tokana zazalahy tompon-daka Irandremalala Nando avy ao amin'ny Baobad nandresy Andranay Visan Fanilo avy ao amin'ny Saint-Jo Mahamasina tamin'ny seta ronoatra. Teo amin'ny latsaky ny 15 taona ho an'olo-tokana izay ihany dia zazalahy io Zavotsaroana Diary no voaositra tompon-daka avy ao amin'ny Saint-Jo Mahamasina rehefa nandresy ny Andrabe manana tsiky Saint-Jo Mahamasina ihany tamin'ny seta ronoatra. Teo amin'ny latsaky ny 12 taona zazalahy tompon-daka Samuel Lohan avy amin'ny Botola rehefa nandresy any Rakotoarinivo Jonathan avy any Antsirabe tamin'ny seta ronoatra. Latsaky ny 15 taona zany zazavavy kosa indray andeha tsara fara Tiffany avy any amin'ny VTTK Nivato no voaositra tompon-daka rehefa nandresy ny Rakotovao Faniriasina Sporting Club Nitos tamin'ny seta ronoatra. Ary teo amin'ny latsaky ny 13 taona ty zazavavy dia tompon-daka Andria Mahefarivo Megana avy amin'ny Botola rehefa nandresy Andrakotondrazaka Mity avy amin'ny Sporting Club Nitos SCCI tamin'ny seta ronoatra. Dia misaotrana hatrany topolasy topovavy ny ara-dalana aminay tamin'izao alina izao tamin'ny alalan'ny fampalalam-baovao. Isaorana ihany koa ireo namana rehetra teknisiana ny arana tosiny vaovao sy ireo mpanao gazety rehetra nanangona ny vaovao tamin'ity androany ity. Manome fotoana indray ny tenako aminy manaraka veloma tompoko.